Era bantika pieni unja peo ny alliance 92 en latin ny fandaharana izay andrasanao hisaky ny alarobia ary ny famerenana ny alahady de tsy iza moa izany fa ambarao. Iaraka nentana ny fandaharana de tsy iza izany fa ramarsona frank izay tompona andraikitra en latin ny vondrona ultima media misy an'ny taratra les nouvelles newsmada alliance 92 puisque rakoto malala eto amin'ny alliance 92 fa ny vahinitsika amin'ny zao fandaharana ambarao izao de tsy iza izany ny pahailalana ramato Rabenarivo Saondra miarabanareo. Iarabanareo sy ny mpieno rehetra ary misaotra anareo amin'ny fanasana. Iarabantsika mpieno koa aloha. Eny arika de hitena hoe hoaizitsika fa anisan'ny lohatenina fandarana ray ato amin'ny alliance 92 kotony io fa raha ny zavatra iainana ankehitriny a reraka ny vahoaka ny mpitondra ohatrany miazakazaka fa tsy fantatra hoe miazakazaka makaiza inona le tena miseho hoe fitraika aniny zao iainantsika izao zany raha toekarena lafiny sosialy politika amin'ny lafiny rehetra aloha angama ny zavatra voalohany azo lazaina dia tena tany tandalàna intsony zany Madagasikara fa tany tandreo manam-pahefana reo zay matanjaka tsy etat de droit zany fa l'etat des puissants raha ny raha adika amin'ny teny frantsay ka rehefa manomboka amin'izay zany a de atrahany amin'ny sehatra rehetra voalazanao teo na raha ekonomika na raha sosialy dia tsy mandeha amin'izay loaniny satria tsy ny lalàna ntsony no manjaka fa ny manam-pahefana ny olona vitsivitsy zay manana ny fahefana ary manao an'izay ataony izy mba tsy manao araky ny tokony ho atao zany mba hampandrosoana ny sehatra maro samihafa eto amin'ny firenena mitika ve zany fa ohatrany tsy de tenina rarahina loatra ny eny anao hoe tsy tandalàna misy teny ray ao lalàna zay ve mety mahatonga ny vahoaka na eto zany na toerakafa aminy hoe aloha zay nanao an'lay lalàna ary siatra n'lay lalàna amin'izay fahaizanay azy ia ataoko fa mahafantatra daholo ny rehetra zany fa ny lalàna dia mametraka hoe tsy azo atao zany mamono olony zany tsy azo atao ny mitsara azy ara raha tsy any amin'ny fitsarana ny any amin'ny tribonaly ary misy présomption d'innocence zany hoe tsy avy atrany izy zany dia tokony ampiarina aminy sazy raha tsy naseho hoe tena nanao an'ilay fahadisoana tokoa izy fantatry ny olona rehetra zany ataoko fa fantany fa fantany ihany ko zany fa tsy mandeha araka ny tokony ho izy ny fitsarana na ny investigation aty amin'ny asan'ny polisy ny gendarme de ozy izy hoe rehefaizay zany a dia horaisinay zany ny ampelatanana ny andraikitra mba ampitahorana ny olona na avy atrany de azahoana ny vengeance zany ny satria mihevitra izy zany fa nisy diso natao taminy a de avy atrany izy zany de mangataka valina satria tsy manantena intsony izy hoe ahita ny justice zany ny rariny sy ny hitsiny any amin'ny tribonaly na any amin'ny androm-panjakana samihafa fa hoe manao didi mibesanjy ny manam-pahefana ary mampiasa ny fitsarana sy ny mpitandro filamina manao ny taontsika io fanararotana erin'ny resantsika atao hoe na ny amin'ny mbanivohitra na ny misehatra samihafa dia tsy manaiky tsony zany tsisy ny fampitokisana ny vahoaka sy mitondra ekena fa tsy misy tsony ny fifampitokisana ny vahoaka sy mitondra ary hitany rehetra tokoa fa manao ny didiny tokoa ny besandry mahita an'izany izy de ozy izyki hoe za koa anao zany ka ny besandry ara efa tsy manaraka ny lalàna ko za olo madinika indray ve no anaraka azy situation tena mampitahotra aloha zany rehefa jerena tsy maintsy jerena hoe inona tokoa no antony mahatonga an'izany ary tokony mandray fepetra zany ny fitondrana mba tsy hisiny zany ny zavatra mitranga ohatra ny hitatsika tato ato fa tsy vitany hoe tenenina fotsiny hoe ozy izy ny lalàna hoe zao a de zao no ampiarina ny lalàna ka efa mahafantatra nge ny olona fa tsy tena le lalàna sy le fampiarana azy ary ny tena problema fa inona le problème de fond zany le tsy fifampitokisana ny lazainao teo zany le fiheverana hoe tsy mitady ny tsy mitsinjo ny tombontsoa ny daholo be ny mpitondra fa ny tombontsoa ny visy anisa ihany ny olana manko de ohatranytany be fandrina varatra teo efa nisy le fitsaram-bahoaka maty ny polisy roa de nisy avy eo ataontsika hoe vengeance anyreto polisy ny nandory tanàna zao ny mahagaga nefany ny polisy tompelatanany fahefana de rehefa vita zany zay natao vomody mihidina ny manam-pahefana ny toerana hoe inona ny zavazanitsanga ny zava-miseho ary ny tena mampalelo de ny filohan'ny repoblika ary tany mahatsanga de hoe tsy manaika fitsaram-bahoaka manara lalàna anefa ny tao
navelana anao le fitsaram-bahoaka tsisy andro hoe ataontsika hoe tena mpitoha le manam-pahefana afaka manana hery manakana an'izay fitsaram-bahoaka zay. Tsy maintsy lavina aloha ny fitsaram-bahoaka zay aloha de tsy maintsy atao, fa kosa tokony anontany tena ihany zany ny mpitondra hoe fanahoana no nitranga io zavatra io. Indraindray mantsy misy fihetsika ataontsika entin'ny fatahorana nga la peur hoe matahotra zany hoe sao de zao ny zavatra hitranga de intoko fa manao zavatra ny polisy zany raha tena hoe hitan'ny enquête zany fa nandoro tokoa izy zany de te metraka izy zany hoe zay nge no manam-pahefana fa tsy afaka ataonareo an'izay tianareo atao. Raha ohatra izy zany raha tsy nanao an'izay zany de ny hevitra hoe manana tsy anam-pahefana tsony zay aty, tsy anana autorité isaky nisy polisy zany ho avy any de misy risky de entin'ny fatahorana de manao fihetsika tsy mety. Le izy zany mila kalmena ary mila mivoaka n'le cadre hoe ina ny fahadisoana, ina ny sazy a, fa mivoaka n'izay cadre zay mijery hoe fanahoana ny olona, ina ny perception zany fijerin'ny olona, ahoana ny fahitany anareo. Ny zavatra tiako lazaina mantsy de zao ny fampiasana ny herisetra mantsy a, mety mandaitra le izy hoe mampitahotra kely fa hatramin'ny roviana ary atraizaka zany satria tsy maintsy mitombo hatrany le herisetra ampiasaina satria anempony zany le olona zany a tsy manaja anao satria ianao zany tsy miendrika an'izay fanajahan' zay ary zay no zavatra tokony tadiavy ny reto polisy sy gendarme hoe tsy ny herisetra ihany akory no hitondra anazy fa ny fifampiresahana sy ny fandaliana hoe fanahoana no nitranga ny zavatra ohatran'izany. Ko ngamba misy an'le fifangaroana ao amin'le hoe resaka lalàna sy ny sotoavina fa le hoe ray aman-dreny sy zanaka de ny mpitondra mieritreritra amin'ny bahoaka hoe zazakely ny entina indray miteny hoe ray aman-dreny tsy mijery anay de zay zany mety mampatonga ny zao zavatra zao satria tsisy mpiatsony izy fa zay ko tena any amin'nykolotsaina kanefa tsy tokony hiatra any amin'ny lalàna. Raha ny fijerin'olona angamba aloha de tsy mijery azy le ray aman-dreny manao n'izay ataony izy a zay mahasoany vitsanisa fa tsy mijery anazy rehetra raha mampiasantsika n'le terme hoe ray aman-dreny de ao anatin'izay moa zany ny fikarakarana ny zanaka mba mitsinjo ny hoaviny mijery ny zavatra ilainy zany rehetra zany a. Fa ao anatin'izay ko a misy ohatrany hoe izy zany no manjaka zany rehefa miteny ray aman-dreny hoe zao a de tsy maintsy manaiky ny ankizy a de manao an'izay teneniny zay notionna ray aman-dreny manjakanjaka zay angamba no tena tokony sorona nefa zay zany no ohatrany hoe hitatsika amin'ny andavanandro a fa le ray aman-dreny mpikarakara visionnaire leader mahafantatra hoe ianao zany rehefa dimy taona mety tsy mahafantatra hoe mila mihinana vary sy laoka sy legioma sy voankazo ianao a de miteny izy hoe zao ny tokony ataonao mety mahafantatra ianao zany donc quelque part zany ny ray aman-dreny mpitondra zany tokony le hoe visionnaire. Zao ny ilaintsika amin'ny lafin'ny fanabiazana, zao ny ilaintsika amin'ny lafin'ny fitandrana ohatra na ny tourisme na de leader izy amin'izay satria mety tsika rehetrarehetra individuellement no mahafantatra hoe inona tokoa no ilaina amin'ny fanabiazana, inona tokoa no ilaina amin'ny secteur privé zavatra zany no asan'ny ray aman-dreny tena mpitondra zany. Fa ny problema zany de lasa ray aman-dreny manjakanjaka mibaikibaiky io mampiasa ny herisetra anempony zany ny olona zany tsy mahatsapa hoe tena ray aman-dreny mikarakara reto mpitondra reto lasa fitondrana jadony zany zay iny satria ny ray aman-dreny zany zay karakara lazainao zay hoe eo amin'ny lafiny ataontsika hoe fiainan'ny vahoaka dia mankatera n'la filoham-panjakana fa tsy mankatera ny olona misatra mikapoka ary tsy azo toeriny zay fa tsy ny ray aman-dreny fa eo angamba madame abenarivo mahatonga le lalàna tsy voapetraka mihitsy satria le lalàna de petsaka ary misy tsara kanefa le tsisy mety mampiasa satria manelingelona am'le laza azo hoe ray aman-dreny am'izay manimba ny tompontsoa ary sy ny olombitsy eo kaikiny zay ngamba ny tena hoe mahatonga an'ity firenety ohatra an'ity lalàna eny matetika aloha zany indraindray manelingelona le izy ohatra hoe ataontsika hoe lalàna momba
une passation de marché ou autre. On a eu un sens de sucre ou un rêve, une égalité des chances. Ou un sens qui est la lana mon ban 50 ans. Un principe de tout connu et tout vi chance d'olz en de candidat de rêve. Raté na tout cousin, raté na pierre na tout cousin, de mettre versé et toi, mettre à ita tombe tu et toi, mettre à n'en pin namana sin sakais en sin rêve, c'est un anan le marché et toi. Comme ils sont tous les de naïque que c'est un oui, raté na pierre na tout cousin la lana, de mettre ou démocratiser ni une chance ni mettre une maro anisan ou afakanja yanzara, c'est une vie tianiska anisan problématique de quoi l'ose. Et ne vengé mariange, c'est à tchikasa na tole, raïngaman na tole à fatka ni foule vaïna, miarer ten avoa vien, fa aïza oise zan ni nyatoe société civile, l'amzei fanairan azea, aïza oise ni manapaïza na satin, regula zena fa manapaïza na outa maturtur. Na kivy na fuite de cerveau izy teny vaza hoe lasa miala eto amin'ny firenena reo veka nefa ny tiera anankiray afaka vondrona mba hahafahana manitsy ny ideale amin'izao fotoana. Samy manana ny anjarany a ary samy manana ny asa mifanandrify aminy tokoa aloha na ao amin'ny société civile nge miparitaka be ny société civile misy isan-karazany misy lehibe misy kely a misy ireo zay tena miasa zany sur terrain zany dans l'action zany fiteny azy amin'ny teny frantsay hoe manao zavatra izy zany tena manatanteraka mety izy zany sur terrain. Ny sasany kosa ohatranay ao amin'ny sefafi moa zany a dia karazany editorialiste ny fiteny azy angamba ny manao fanambarana mba miantso ny hoe mba jereo kely ty fa tsy mety miresaka amin'ny opinion publique moa zany ny daholo be no resahanay rehefa ohatran'ireny ka tena tsy afaka anao ny rehetra akory ny olona anankiray na ny vondrona anankiray zany fa tsy maintsy miparitaka ohatran'io ihany ny marina aloha fa tsy de re loatra ny manam-pahaizana intellectuel professeur ohatran'izany amin'ny sehatry ny fiainam-pirenena nefany izy zany no afaka mandinika sy mandalina ary manososikevitra sy proposition amin'ny lafiny be de be na ny momba ny ohatra hoe code minier code pétrolier ny ara ekonomika na hatrany amin'ny sosialy ny fanabeazana sy ny ohatran'izany ka ilaina daholo zany ny hoe samy mandray anjara amin'izay mifanandrify aminy fa tsy afaka kosa hoe anao ny rehetrarehetra ny na ny société civile na ireo mpitondra na ny secteur privé samy misy mifanandrify aminy ka tokony andray anjara kokoa zany sasany angambany efa kivy e de mihinona koa raha ny tenenako eto fa sady tsisy eny no tsisy impact nefany a raha ny demokrasia ilaina daholo ny fomba fijeriny rehetra ny lalàna ny fifandraisana koa manahirana ihany zay koa mety anisany tsy mampiteny saka dinko tokoa ny media ny asanareo mpanao gazety radio sy ny televiziona rehetra tena angoavana be ny anjaranareo anatin'io fahombiazana ny fiainam-pirenena io ny olany media tsotra ianyge anatin'ny code de la communication tsy mahana kory za jo arana vaovao ny fanjakana hoe tare marika hoe mba sona manao fanadiadiana fa de efa mamoaka zavatra nefa tsy mahafaly ny mpitondra de lasa arkitena fanasaziana no hita e misy problème amy lafiny anakiroa aloha e ny anankiray zany ny atao hoe la lettre de la loi ny zavatra voasoratra ao anatin'ny lalàna sy ny l'esprit de la loi inona ny tiana atongava zay ny problème manakiray zany tsika zany manana lettre de la loi be de be araky ny voalazanao teo be de be ny lalàna antsika ary be de be ny lalàna tsara fa lalàna lany andro koa sana izy lany andro na le esprit le zavatra tiana tongavana zany no tsy io zany tsisy volonté politika tena anatanteraka azy na ohatran'izany ny rehetrarehetra momba ny demokrasia fifidianana ny reto haute cour de justice ny rehetrarehetra reto io le izy mipetraka ao anaty lalàna fa le esprit zany no tsy ananany ny mpitondra manelingelona koa tsy maintsy kafana ho any tsy maintsy kafana ny rehetrarehetra fa tsy akatona ary le zay le deuxième problème voalaza teo moa zany a dia ohatrany hoe autorité farany ohatrany hoe fanjakana faratampony zany ny fanjakana tsy azo atao mihitsy ny mikritike anazy na miteny zavatra momba anazy a de manahirana be zay satria tsy zany ko ny esprit anyrety lalam-pano reny atsikany olana tamrabenarivo hoe amin'le fandrafetana ny lalàna de mody manao consultation de ohatra zao code de la communication alefa na atelier any tsirabe alotsona dolo mipanao gazety tompo gazety de mandrafitra le
le lalana de tany amin'ny conseil du gouvernement de miova le lalana de tonga de amin'ny assemblée hafa koa de tsy le tena le votoatin'le lalana no lany fa zavatsafa ohatr'izay koa ny lalana momba ny fampivalam-pirenena de manjary disy fanantenana le olona na le resahanao tao le délecteur société civile hoe laha ny antso fotsiny manao n'izao nefa ny a manao didimbesanja ny mpitondra hoe tino atao de tino ty tsy maintsy lany a na lany première na deuxième session na session extraordinaire de tsy maintsy alefako ty zay no ataoko hoe ny tsara ihany ko zay hoe mba dinihina tsara hoe le ana fa tsy hoe matahotra ny intellectuel leo izy kivy izy satria tsony izy de avy eo tsisy mirahako za ohatr'izay zao fahitako an'io côte mini ohatra hoe rapide côte pétrolier mody miantsolo lah tsy a tsy hay nefa zavatra ny azy efa vonina na many expert fa zandafa izy manao azy de efa io ti kanto sy ti kano ma raha mihitsy zay sy ty fanaovana consultation ty zany rehefa mamolavola lalàna io zavatra ny consultation zany tsy représentation aloha voalohany indrindra angambany rehefa consultena ny mpandray anjara raha ny tena izy de le ara teknika zany satria ireo zany mety hoe spécialiste an'lay votoatin'la lalàna de anontaniana ny heviny a mandray anjara izy a ary miara-masa mamolavola azy fa rehefa avy eo lay izy tokony avoaka ho jereny daholo be e hoe inona tokoa zany eo anatin'io projet de loi io fa tsy secret mandehana nge mangataka an'la projet de loi de mba avoa eo anatin'ny la nouvelle natahatra nge le projet de loi sarotra be ny anao an'izany a satria tsy eo le esprit démocratique hoe andao am'izay resantsika vahoaka daholo be hoe inona tokoa moa ny anatin'izy ty zany ahafahany représentant antsika zany izay ivoteany io lalàna io zany ny député sy ny sénateur mahafantatra hoe ao zao ny fomba fijeriny daholo be an'io lalàna io ary andeha tokoa anaiky na tsy anaiky an'ny fisin'io lalàna io zany hoe le débat public zany a tokony manaraka an'la consultation ary tokony isy diffusion zany hoe sokafana araka le lazaiko teo sokafana fa tsy akatona ho an'ny vitsianisa ihany mahafantatra hoe ihina ny ao anatiny a ihina ny votony zavatra tadiavina ihina ny objectif rehefa mamoaka lalàna tahak io ka rehefa de ny voalohany zany le izy no tsekena hoe io le lalàna fa mivoaka ary tsy io le ny fanarahana ary to tena manahirana be izy zany a de ny voalohany le izy ny rejete a de tsisy crédibilité a de manjary tsisy zavatra vanina zany eto amin'ny firenena satria tsisy adhésion mihiny olona hoe tena manao an'la tadiaviny la mpitondra ena io koa ohatra andamin'ny code de la communication ihany nge tsy mahazo misy misokatra na radio na télévision na fa zao ianao mare betabe ihany zao misokatra zao na inona noteneniniza aloha na inona noteneniniza de misokatra izy ireo ary maro ho an'ny mpijery moa de mijery fikinina moa fa le ho an'ny kirakira ny oasy io zany a misy ihany koa zany zay le ohatra n'ireo intellectuel reo ihany ohatra ny société civile ihany zany ny asa mpanao gazety momba ny fanaparepahefana zany hoe ny budget resahna moa laty finansa teo a dia malahelo ny any faritra any amin'ny commune satria tsy afaka miasa anefana ho avy ty zao ny fifidianana le commune aotraotra telo isanjato ny budget ataontsika hoe atokana ho an'ny commune am'izao fotoana zao ahoana moa fomba esany de lehibe ny tanàna zao raha tokony izy ikiomby reo raha izao ny hoe tsy ampifidy tsony am'izay mpitondra ao satria izy no vahoaka no ataoko hoe responsable tompony andraikitra am'tsy fandanan'ny raharaha eo anatin'ny commune nefany aty nefany ty am'y central dia to mitadiko io nefany anolo lava an'la be ny tanàna ao pds ka izay ko ma tsy le fanapahepahefana atao fanaroam-pahefana ny tena retany olonazo ka tsy fantako zay hevitro amzay matamarabena voalohany aloha tsika zany misy fenomena eratany ary madagasikara de tafitra anatin'izay hoe miabetsaka ny olona mipetraka amin'ny tanàny tanàn-dehibe zany efa misy urbanisation zany efa mifindra ty amin'ny tanàna daholo tsy voatery ty Antananarivo moa zany fa ny tanàna isan-karazany ny vahoaka miabetsaka ka le besoin zany a tena miakatra be tokoa ary tsy araka raha ny ministera foana no andeha ohatra hoe ministeran'ny transport a na ny ministeran'ny travaux publika foana manao ny lalana eraka izao madagasikara zao fa tsy maintsy omena ny commune zany ny fahefana ary ny entimanao anatanteraka projet avy atrany any aminy izy ny mahalala tsara hoe inona no ilainy any amin'ny misy anazy any fa marina tokoa zany fa amin'izao fotoana izao zay le hoe esprit de la loi et la lettre de la loi hoe
Tsy tianao décentralisation mihitsy aloha ty fitondrana ity. Ie, na ny vola hoe hoentina omena ny commune, fonds de développement local sy ny toraka izany a, dia izy no hitazona azy a, ary miandry izy hoe inona no ataonao anazy zany amin'ny fifidianana na amin'ny zavatra hafa. Resaka chantage mihitsy ara ilay izy a, ary tsy objectif sy demokratika intsony ilay processus hoe mba tonga hatrany amin'ny commune ny vola. Fa ny zavatra raiky koa izany tiako marihana dia tao anatin'ny code général des impôts a, no nisy ny momba ny hoe inona ireo impôt zany a izay tokony ho any amin'ny commune zany, ny impôt sur la propriété a sy ny taxe professionnelle. Taxe professionnelle ny foanany ravalomanana. Ny impôt sur la propriété a, bâti et non bâti a, ny sorony noho izay lasa lehibe an-tanànana Antananarivo iandro Rajoelina, dia ozy izy hoe tsy ny DGI intsony no hicollecte an'io taxe io a, fa anjaranareo tsirairay avy a no mandeha manenjika ny impôt sur la propriété batina non batia anareo any. Ka fantanefany tamin'izany a fa tao amin'ny direction générale des impôts ny donné rehetrarehetra zany ny rôle sy ny hoe dia avy hatrany zany a dia tsy nanana an'izay fidiram-bola zay intsony ny commune, ary zay a zay zany le zavatra kely a tokony hiverenantsika daholo zany ny zavatra kely natao ny fanaovantsika noho ny ara-politika, nefa ny efehany atioriana zany a de désastre. Zao moa izy miverina ao amin'ny commune moa raha matovadiny a de hita ny somatsara ny conséquence ny zavatra nataony tamin'ny 2007 ary talohan'izay. Ary tokony hisy resaka amin'izay hoe ahoana tokoa zany a ny fidiram-polan'ireo commune ireo, satria efa mihabetsaka mponina mipetraka amin'ny tanàn-dehibe a. Afaroa manarak'izany a, inona koa no pourcentage avy amin'ny ehitra izay alohantsika rehetra amin'ny niveau central izay hiverina any amin'ny collectivité décentralisée. Ary tsy atao mitanila satria misy an'izay keo. Tsy tena tokony tsy atao mitanila fa tokony hoe rehefa zao ny habean'ny commune dia zao avy hatrany ny vola raisiny. Ao anatin'ny loi de finance 2017 zany a de tsy misy soratra mihitsy hoe zao no miverina amin'ny commune isan-karazany a na ray ara, nefa dia misoratra ao daholo na ny CENI na ny au conseil pour la défense de la démocratie et de l'état de droit etc. Anefa dia firy isan-jato amin'izay no verina amin'ny tanàn'Antananarivo izay foana ny olana teto na hatramin'ny andro nakay firmy zany na hatramin'izao, mba tonga ny hoe karazana misy any ka hoe taraina le Antananarivo hoe fa maninona zao no efa rahanay satria tsy afaka manotro ary tsy lehibe ny tanàna tsy samiady amin'ny fanjakana foibe amin'izay. Ie, ary raha tadidinareo tamin'izany andro any nisy any ny loi portant statut spécial an'Antananarivo tamin'ny 96 tanoany angamba ilay izy no nivoaka ama tanàn-dehibe azy hoe kapital. Amin'ny anao kapital mantsy a dia mandray ianao ao amin'ny kapital ireo ministera isan-karazany jereo fotsiny anosy Antaninarenina retitrano be zay tsy mandoa hetra exonéré de taxe. Jereo reto ambassade isan-karazany zay tonga eto aminao a exonéré de taxe ny trano reto ambassade. Raha tena izy mantsy ireny zany a raha impôt sur la propriété bâti et non bâti dia andoavana hetra, ka ireny zany exclouka tokony isy zany a considération spéciale ho an'ny tanàn-dehibe satria ireny zany a fidiram-bola zay tsy raisiny a, nefany izy a tsy maintsy manome an'ilay service public le lalana le circulation le zao parking tout ce que vous voulez zay mifanandrify amin'izay fandraisana ny administration sy ny communauté internationale io. Tapitra koa ny fotoanantsika eto amin'ny fandaharana ambarao fa iny ny fandaharana Ramato Rabenarivo Saondra Pahailalana ary mpikambana ihany ko ao amin'ny observatoire de la vie publique CEFAFI misaotra anao nanaiky nandany fotoana teto amin'ny alliance 92 vanzara aloha satria izay le tianao hoe mizara ho an'ny mpiaino ary mpiainon'ny alliance 92 niara-nanentina ny fandaharana Ramarson Frank ary rakoto malala presika misaotra tompoko.